Antsika eto Tamatave sy ny manodidina indray izao deuxième édition amin'ny foire be sakafo miaraka amin'ny Grand Bazar de Miami ny 27, 28, 29, 30, 31 amaranana ny taona eto amin'ny devant la mairie Tamatave miaraka amin'ny Soasoa Event. Misy kilalao marobe sy. Grand Tombola Voyage Dubaï miaraka amin'ny Dream Journey. Partenaire officiel Royal Spirit, LMH Mada, Discount Store Saturne, Foodzania, Kafandry des Arts antoerana amin'ny 034 35 269 87. Ka tongava maro Grand Bazar de Miami 501 miaraka amin'ny tsy misy fidirana. Izahay dia avy ao amin'ny groupe Sosoa Event, mikarakara ny atao hoe foire be ny sakafo. Foire be ny sakafo deuxième édition eto Tamatavy le 27 au 31 décembre. Inona avy no atao amin'ny foire be sakafo karakarain'ny Sosoa Event io? Resaka momba ny sakafo, karazana spécialité marobe no ho hitanareo amin'io. Misy ihany koa animation DJ isaky ny amin'ny hariva, tsy ankiato izy io na ny maraina na ny hariva. Manomboka amin'ny izay teneniko izay hoe le 27 au 31 décembre. Hitantsika amin'izany koa ny animation isan-karazany, misy kilalao marobe afaka andraisantsika rehetra anjara, ho an'ny ankizy, ho an'ny lehibe. Dia ny zava-dehibe indrindra dia ny fidirana dia bojo, tsy misy vidim-pidirana tompoko, dia tongava marobe ianareo. Misy lalao azona fitsangatsanganana mahafinaritra be koa anatin'io fikarakarana an'io événement Sosoa Event io, dia tongava fa ataonay surprise be hoe inona le izy. Dia ho an'izay tsara vitana no mahazo an'ilay voyage karakarainay. Aza adino ny daty iarahantsika, le 27 au 31 décembre ho avy izao. Ho an'ireo izay mbola maniry hijery stand na toka hoe andeha handray anjara amin'io événement io, dia apetraka moramora eo ambany eo numéro téléphone ahafahanareo miantso anay. Miantsoa fa mahazo fihenam-bidy anareo amin'izao fety izao. Dia ny toerana anaovantsika ny événement Sosoa Event dia eo amin'ny devant la mairie, le 27 au 31 décembre. Tadidio zay, devant la mairie, 27 au 31 décembre. Tongava maro daholo eo. Antsika eto Tamatave sy ny manodidina indray izao deuxième édition amin'ny foire be sakafo miaraka amin'ny Grand Bazar de Miami ny 27, 28, 29, 30, 31 amaranana ny taona eto amin'ny devant la mairie Tamatave miaraka amin'ny Soasoa Event. Misy kilalao marobe sy. Grand Tombola Voyage Dubaï miaraka amin'ny Dream Journey. Partenaire officiel Royal Spirit, LMH Mada, Discount Store Saturne, Foodzania, Kafandry des Arts antoerana amin'ny 034 35 269 87. Ka tongava maro Grand Bazar de Miami 501 miaraka amin'ny